Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy a Nazareta no iarabako anao rehetra zay manaraka ary combien ny fandarana azo antoka fanavotana amin'i Kristy sy ndreketako ny mpitandra sofindrindra Ramboarison. Ny fahasoavan'Andriamanitra ho aminareo rehetra na aiza na aiza misy nareo mbo tanteraka amintsika ny fikasan'Andriamanitra araka ny teny hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo izao nomeny iny zana latoko mba tsy ho very rehetra mino azy fa hanina fiaina mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanaka ho amin'izao tontolo izao hanameloko zao tontolo izao mba monjeny zao tontolo izao araka mivolaza amin'ny Jaona 2:4 sy ny 7. Satria moa ny teny'Andriamanitra no dininy sy hazavaina ary ahafantarany olona dia ivavakintsika amin'ny tompon'ny teny. Sotranao zay Andriamanitra miramponao, sotra ny fahasoavanao. Dia matoky sy antena fa minao saina fa indrina fahalalana raha metraka teny mivavaka anao. Indrindra koa hitondra ny hafatra ny amin'ny olona rehetra hanokatra amin'ny fomam-panasy ny sainy andraisan'ny hafatra. Dia ho anao ny dera ho anao ny sotra anao voninahitra Andriamanitra minaran'i Jesosy Tompo. Sotra Andriamanitra. Amen. Alleluia. Fahazavana mentsika farany teo dia ny amin'ny hoe fibebahana sy famelan-keloka haintsika ave mibebaka. Azo andraitsika dia androso amin'ny Batisan'ny fibebahana ho amin'ny famelan-keloka. Ny amin'ny Batisa Jesosy Kristy dia nanambara araka ny voalaza ao Matthieu 8:20. Matthieu 8:20 anininy 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Matthieu 8:20 andininy 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa mandehany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanamasina sady mampianatra azy hitandrina zay rehetra nandiko anareo ary indro zaho momba anareo mandrakariva mba hanampahatonga amin'ny fahataperana zao tontolo izao. Amin'i Jesosy zany zao tsy maintsy ampianarina ny olona mandehana ataovy mpianatra ny firenena rehetra dia manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka Fanamasina satria mila mahafantatra ny olona alala ny famarinana miorina ny finoana dia izay koa zany tokony ataontsika ary manamarina zany ny marika toko fa 9:10. Marika toko fa 9:10 dia ny andininy 10:10 ka hatramin'ny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Marika toko fa 9:10 andininy 10:10 ka hatramin'ny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary hoy izy taminy mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriny filazan'ny tsara amin'ny olombelona rehetra zay mino sy atao batisa no vonjena fa zay tsy mety mino no iloana. Azo famantarana zao narak' izay mino amoka deminy aminarako izy teny avy teny zay tsy mbola hainy izy handray menarana izy ary na dia misotra zava-mahafantatra izy sy hampanina azy zany hametra tanana marary le ho sititra andreny. Mazava tsara ny teny Jesosy hoe zay mino sy atao batisa no vonjena. Nahoana ny hoe mino hitoriana hanambarana ny hafatra dia mandray le olona dia zay zany izy ny hoe atao batisa. Tsy maintsy ampianarina ny olona, tsy maintsy miainy ny olona mba tonga azy iny. Fa tsy hoe kory hoe mahay fotsy atao batisa. Betsaka mantsy ny olona mahay hoe vao avy zareo ka ataovy batisa araka ny teny hoe zay misy atao batisa no vonjena ka za fa mino ka ataovy batisa. Tsy maintsy ampianarina, tsy maintsy ahafantarana ny fahamarinana rehetra. Zay zavatra zay zany tokony dinihin'ny olona zay tady atao batisa. Misy olona mampalahelo mpivady izy reto toerana lavidavitra ny tanàna lehibe nisy azy ka rehefa namaka amin'ny baiboly izy mivady hoe zay misy atao batisa no vonjena dia zao no nahagaga satria tamoron-dranomasina nisy an'zareo dia izy mivady nandeha tany amin'ny ranomasina o ranga hoe aoka zany anao batisa anao dia nataony batisa mivadiny dia avy eo indray raha matondray nanao batisa ny rangaha. Tsy ara-dalàna zany. Tsy maintsy olom-boafidy sana amin'ny Jaona mpanao batisa olom-boafidy na mpitandrina no manao batisa na dekônina fa tsy mety satria ry apôstôly zao nanao batisa dia mpitandrina manao batisa. Filipo zao dekônina dia nanao batisa n'ilay tandapa tany anefitra. Zay zany zavatra tokony hodiny antsika fa manambara inona moa no batisa na tonga ny tenin'i Jesosy hoe andehana ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanamasina ary koa nahatonga ny teny hoe mampianara azy zay mandana ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanamasina. Nahoana inona no tena ambara amin'ny batisa dia vakitsika kely
Kolosianina toko faharoa ary iny andininy telo amby folo. Kolosianina toko faharoa andininy telo amby folo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ianareo zay efa maty ny faratsiny tsy foran'ny nofonareo dia novelomina niaraka tamin'i Kristy rehefa rehefa navelany ny fahatsoantsika rehetra. Ary eto zany tsika dia mahita an'izay teny zay. Mazava tsara ny fanambarana amin'ity Kolosianina toko faharoa an'ity satria navela ny fahotana. Ary ny manambarany amin'ny batisa dia Kolosianina toko faharoa andiny roa amby folo. Kolosianina toko faharoa andiny roa amby folo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Fa niarana levona taminy ianareo tamin'ny batisa zay niarahanareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra zay nanangana azy tamin'ny maty. Ny batisa zany dia manambara fa hoe nino le olona fa maty izy. Ka rehefa maty ny olona dia tsy maintsy alevona. Zay zany mahatonga nyteny hoe andiny faharoa amby folo fa niarana levona taminy ianareo tamin'ny batisa zay niarahanareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra sy nanangana azy tamin'ny maty. Batisa mantsy tsy maintsy asoka ao anaty rano sahala amin'iny nalevona. Voka avy eo zany izy dia sahala amin'iny nitsangana tamin'ny maty. Fa ahoana moa ny ilazana fa hoe nalevona? Tsy maintsy mino le olona fa hoe maty izy. Ka ahoana nefa ny nahafaty azy? Alohan'ny diniantsika an'izay dia jerentsika koa hoe tombona ve le zay hoe niarana levo niara-maty amin'i Jesosy. Romanina toko fahaenina. Romanina toko fahaenina andininy telo sy efatra. Romanina toko fahaenina andininy telo sy efatra amin'ny anaran'i Jesosy. Ko fantatrareo tsy fantatrareo fa na izy isika no efa natao batisy ho amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisy ho amin'ny fahafatesany. Ny Baiboly zany dia hoe natao batisy niara-maty amin'i Jesosy, niombona fahafatesa taminy. Andininy fahaefatra koa niarana levona taminy tamin'ny batisy ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry indray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Batisy zany dia manambara amin'ny fahafatesana hoe maty le olona atao batisy io. Fa ahoana moa no mahafaty azy nefa olona velona zao izy resaka finoana io satria nahoana misy ten'Andriamanitra tsara fantatsika ny Korintiana voalohany toko voalohany. Korintiana voalohany toko voalohany andininy sivy amby roapolo sy telopolo. Korintiana voalohany toko voalohany andininy sivy amby roapolo sy telopolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mba tsy hisy nofo mahazo mirerehona atri Andriamanitra fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao amin'ny Kristy Jesosy zay nataon'Andriamanitra fahendrenana sy fahamarinana sy fahamasinana ary fanavotana ho antsika. Nataon'Andriamanitra atao amin'i Jesosy zao tontolo zao. Ka rehefa natao tao amin'izay ka nombona amin'ny hazo-fijaliana Jesosy dia niaraka vomby taminy. Niaraka vomby taminy. Zay nahatonga ny ten'Andriamanitra ny Galatiana ho an'izay mino ka mahatonga azy atao batisa. Galatiana toko faharoa andininy roapolo. Galatiana toko faharoa andininy roapolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe voombo miaraka amin'i Kristy amin'ny hazo-fijaliana aho. Tsy za tsy mivela fa Kristy mivela tao anatiko fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo dia velomako amin'ny finoana zanak'Andriamanitra efa tiaka naohatra ny teny hamonjy ahy. Zao tontolo zao mihitsy natao tao amin'i Jesosy dia niara voombo tamin'i Jesosy. Zay no nahatonga ny apôstôly Paoly tenina hoe tsy misy rerehako afa-tsy ny hazo-fijaliana Jesosy Kristy izay voalaza ao amin'ny Galatiana toko fahaenina andininy fahaefatra. Manambara mihitsy zao tontolo zao mihitsy fa tsy le olona mindrehitra. Dia anjaran'ny olona mihitsy Galatiana toko fahaenina andininy fahaefatra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa sanatria raha mba misy ataoko rehare afa-tsy ny hazo-fijaliana Jesosy Kristy tompontsika zay naka voombo zao tontolo zao teo amin'ny fijaliana raha ny amiko ary za kosa raha ny amin'izao tontolo zao. Mazava tsara ny ten'Andriamanitra fa izao tontolo zao mihitsy nataon'Andriamanitra atao amin'i Jesosy. Ka rehefa natao tao amin'i Jesosy dia
noho ny fahotany zao tontolo zao sy nofo malemy dia nombona amin'ny azo fijaliany Jesosy. Ary niaraka vomby tamin'i Jesosy teo amin'ny fijaliana koa zao tontolo zao. Zay ny olombelona rehetra tsy isan-kanavaka no mokatrany amin'ny Adama sy Eva ka mandra-piavan'i Jesosy. Niaraka vomby taminy. Ary rehefa niara vomby dia niara-maty taminy. Ka rehefa maty ny olona dia atahoana? Tsy maintsy alevina. Zay nahatonga hoe ary niara nalevina tamin'ireo tamin'ny batisa. Zareo finoana ny fitsanganana maty hoe niara natsangana taminareo ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Mino fa niara natsangana tamin'i Jesosy. Mazava tsara zao fa niara vomby tamin'i Jesosy zao tontolo zao niara maty taminy. Dia ho an'ilay olona mininy dia samy teny tahaka nataon'ny apôstôly Paoly hoe vomby miaraka amin'ny Kristy amin'ny fijaliana aho. Fa niara vomby amin'ny Jesosy niara maty taminy niala no tamanandevo. Araka mivoalaza ny Romanina toko 9:9 ka hatramin'ny 10. Romanina toko 9:9 ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary raha niara maty tamin'ny Kristy isika dia mino fiarabelona aminy koa. Zay ny 9:9. 9:9 aminaran'i Jesosy Kristy fantatsika fantatsika taloha ny maha-olantsika taloha zany le andevoziny ota dia niaraka nomboana taminy hanombana ny tena ny ota zany hoe potehana le nofo andevoziny ota mba tsy hampotsika ny ota intsony. Amin'ny teny frantsay moa hoe pour que nous ne soyons plus les esclaves du péché, mba tsy hatonga antsika ho andevony ota intsony. Satria raha vao mbola andevony ota tsika mbola ao dia sarotra naovana batisantsika. Dia zay nahatonga ny 10:10 hoe ary raha niara maty tamin'ny Kristy isika dia mino fiarabelona aminy. Zay olona minino fa niara vomby tamin'i Jesosy niara maty tamin'i Jesosy niarabelona aminy satria manaiky ny atao batisa izy. Batisa amin'ny fibebahana ho amin'ny famelan-keloka. Satria mahazo famelan-keloka le olona. Raha mamaky tsika ny teny'Andriamanitra Marka, raha nitory ny batisa amin'ny fibebahana ny Jaona mpano batisa, izao ny fanambarana ny Marka toko 1:4-5 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo manao hoe Marka toko 1:4-5 anaran'i Jesosy dia niseho Jaona izay nanao batisa tany efitra ka nitory ny batisa ny fibebahana ho amin'ny famelan-keloka dia nandeha nanatona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema ka natao mibatisa tao amin'ny nonolo Jordany reny rehefa niaiky ny fahotany. Jereo tsara eto hitatsika fa zao Jaona mpanao batisa dia nitory ny batisa ny fibebahana. Zany hoe ny olona tapa-kevitra hiala amin'ny faratsiny satria natao hoe fibebahana dia olona tapa-kevitra hiala amin'ny faratsiny. Batisa fibebahana ho amin'ny famelan-keloka tapa-kevitra hiala amin'ny faratsiny ny fahotana fahadalana rehetra dia niaiky ny fahotany. Batisa fibebahana ho amin'ny famelan-keloka dia mahazo famelan-keloka le olona. Tena zava-dehibe mihitsy zany fanambarana zany, tsy maintsy mibebaka le olona zany hoe tapa-kevitra. Ary efa andinitsika teto fa Jesosy no manome fibebahana araka ny voalaza ny Marka asa apôstôly toko 5:30. Asa apôstôly toko 5:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Izy nasandratsy ny tanan-kavan'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy hanome fibebahana sy famelan-keloka an'i Israely. Andriamanitra minitsy no manome fibebahana sy famelan-keloka amin'ny alalan'i Jesosy. Ary manafaka amin'ny faratsiana izany. Ary zay mahatonga ny teny hoe batisa ny fibebahana ho amin'ny famelan-keloka. Zao ny voalaza ao amin'ny Matio 20 manomboka ny 7:20 tsika sy 20. Vatritsika hatramin'ny 20 ary azafady amin'ny anaran'i Jesosy. Matio 20:20 ka hatramin'ny 20. Jesosy nanatona dia niteny taminy nankanana hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ty an-tany. Koa mandehana ianareo dia atao hoe mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Raitsy sy ny Zanaka ary ny Fanamasina, sady mampianatra azy hitandra zay rehetra nandidiko anareo. Ary indro zao mombo anareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperana zao tontolo zao.
mazava tsara ny andiny 7 hoe komandy ihany nareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra mazava tsara de manao batisage amin'narany ray sy ny zanaka ary fanamasina eto indray de tsara mihitsy fanambara hoe manao batisage amin'narany ray sy ny zanaka ary ny fanamasina nahoana moa ny teny an'izany fampianaran'i Jesosy araky ny teny amin'ny 10 hoe sady mampianatra azy hitandra zay rehetra nandidiko anareo mandidy Jesosy hoe mandalo tovy mpianatra firehetra manao batisage minarany ray sy ny zanaka ary fanamasina any amin'ny asana apôstôly moa tsy misy mbola hazavatsika aoriana fa misy fanazavana hoe natao batisa amin'ny anaran'i Jesosy misy an'izany ao amin'ny andiny sapozy toko 9 toko 7 tokony ho dinihina le izy hoe inona ny tena heviny fanohitra ve amin'ny baiboly tsy mifanohitra amin'ny baiboly satria nahoana moa raha dinihina ny tenin'i Jesosy eo Matthieu 4:20 Matthieu 4:20 de zao ny tenin'i Jesosy ny amin'ny fampianarany ny andininy 5:20 aminaran'i Jesosy Matthieu 4:20 lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona anka raisin'ny olona le ary amin'ny asa apôstôly misy fampianaran'i Jesosy miteny hoe avy mimpananatra araka nyvoalaza ao amin'ny tsary vakitsika ny Jaune 4:10 zay no raisin'ny olona de foanany le teny Jesosy nefa ny teny Jesosy tokony ho foana mihitsy Jaune 4:10 ary ny andininy 9:20 Jaune 4:10 andiny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy mila hoe fa ny mpananatra de ny fanamasina zay hirahany ray amin'ny anarako izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay navelako taminao jereo tsara ty teny 9:20 ty izy hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo hampianatra anareo zavatra rehetra mifaramarina amin'ny baiboly ary hampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo tsy maintsy mandray ny fanamasina le ora raha vao vita batisa raha tena batisa amin'ny fibebahana marana no nanaovana azy mba hazo famelan-keloka de mandray ny fanamasina fa raha ohatra ka natao batisa mahay atao batisa mba voavony fotsiny de tsisy tsisy mihitsy fa batisa amin'ny fibebahana tsy maintsy ny fanampahan-kevitra hiala amin'ny faratsiana ary tsy maintsy azony tsara ny fibebahana amin'ny alalan'i Jesosy satria Jesosy mamea le fibebahana azona famelan-keloka mazava de mazava zany ary averiko ndray mandeha tao batisa amin'narany ray sy ny zanaka ary ny fanamasina de ho fatatsika raha oriana hoe nahoana natao batisa amin'ny anarany ray nahoana natao batisa amin'narany zanaka mazanak'olon'i Jesosy ary hoe natao batisa amin'ny alalan'ny fanamasina teny ilaina mihitsy io satria zavatra lehibe misy antony matoa Jesosy nanao an'izay de tokony fatarina alohan'ny naovana batisa azy tsy maro zany tsy mahalala hoe fa hoana ary natao batisa amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanamasina dia mandeha anjamba amin'ny fotsiny zay mahatonga ny hoe mandehana ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra mitoriny filazany tsara ny olombelona rehetra zay mino sy atao batisa no vonjena mazava de mazava tsara zany zay mino sy atao batisa vonjena satria raha tsy hitorina izy raha tsy ampianarina izy ataona moa ny atonga azo ino ary efa mino izy miasa ny fanamasina ka manome azy fibebahany Jesosy mba hanaovana batisa azy tena zava-dehibe mihitsy zany satria raha vo tsy tonga amin'ny fibebahana ny olona tsy mety zay zany ny teny taminareo hoe mandray ny fanamasina rehefa atao batisa moatsika zao mandray le tandapa ao amin'ny asa apôstôly toko 9 asa apôstôly toko 9 andiny 9:30 ka hatramin'ny 9 ny andininy 7 ery ambany ery amin'ny anaran'i Jesosy raha nandeha teny an-dalana izy Filipo zay tandapa zany de tonga teo amin'izay misy rano ary hoy ilay tandapa indro misy rano ka inona moa no misaka anahy tsy atao batisa andiny 7 ery ambany amin'ny baiboly malagasy de hoy Filipo raha mino amin'ny fonao rehetra ianao de azo atao ihany ary izy namalika no hoe mino aho
fa Jesosy Kristy no zanak'Andriamanitra. Andininy 8 de lasaina janona ny kaletsiny ary izy roa lahy dia Filipo sy le tandapa nidina ao amin'ny rano de nataony batisa izy. De ohatra hoe nidina ao amin'ny rano. Tsy zany le batisa le hoe le rano kely atao ambony loha, tsy hodrano regny, tsy batisa mihitsy regny, fa midina ao anaty rano de asoka sany hoe nalevona voka avao sany hoe nitsangana tamin'ny maty. De mivera toiza atsika ny andininy vakitsika ny asportotry vavana andininy 7:30 manaran'i Jesosy. Ary rehefa niakina avy tao amin'ny rano izy roa lahy de nentiny fanahy ny tompo Filipo ka tsy hita n'ilay tandapa intsony, fa nandeha taminy naleny izy sady nifaly. Fa Filipo hita tany Antoka dia nitory ny filazantsara tany amin'ny jereo tsara mbola nitondra Filipo any amin'ny tanàna maraketra zay naleny ambara tongany tany Kolosy. De jereo tsika fa tonga ny tany Kasary etritsika fa mahita azy fa Filipo zany tsy mitsanatra mandeha mitory manambara foana ny famonjena. Ary raha nandinitritsika ny amin'ny asaportao toko fahavalo fanamasina mihitsy nilaza tamin'ny Filipo hoe mandehana amin'io kalesy io ianao. Fanamasina io a de nanatony izy de naheno azy mamaky teny to misea. De fantatra hoe zany lazainao zany ataoko ahoana ny afantatra raha tsy misy mampianatra. De nanomboka nampianatra azy ny Filipo diakônina. Ary fa nampianatra azy de zay natonga azy nyteny hoe indro ary rano kina misakanatsy atao batisa de nanaiky izy nidy atao rano de natao batisa. Fa fahasoavana aminjenatsika amin'ny finoana tsy avy amintsika fa misy avy amin'Andriamanitra. Satria moa ny ten'Andriamanitra ny dininy atefy sy naboina dia ivavaka tsika fa zon'Andriamanitra mampitoetra ny teny any amin'ny fotsika tsiray avy ary mampatsiahiviny antsika tsirairay trano zany fa batisa amin'ny fibebahana famelan-keloka ary manambara fahafatesana niaraka tamin'i Jesosy niara vombo ary niara nalevona taminy ary niara natsangana taminy rao tonga zanak'Andriamanitra ka mandray ny fanamasina. Saotra anao zay Andriamanitra mifamindramponao, saotra ny fahasoavanao, saotra zonona nazavany amin'ny batisa sy nampafantatra ny olona ny tena hevitra zany. De ankalazaina me voninahitra satria zay misy atao batisa ihany no vonjena ary atao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka fanamasina. De mananteny zay fa manako zay de anazava momba an'izany. Hoanao ny dery saotra voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, saotra Andriamanitra amen alleluia. De manao velo mahafinaritra indray tompoko fahasoavan'Andriamanitra amintsika rehetra amin'ny anaraka indray minaran'i Jesosy amen.